Rano maloto efa tonga hatrany am-baravaran'ny trano sy miparitaka mameno ny lalana rehetra andalovana. Io no zava-misy iainan'ny vahoaka ato amin'ny secteur cinq Mahavoky Avaratra efa ho herinandro izay. Mitovy amin'ny matsabory mihitsy ny eto amin'ity toerana ity amin'izao. Kely sisa dia efa ho tafiditra any anatin'ny trano ny rano maloto. Problème iainanay eto dia io rano be io. Nefa re miteny hoe manadiova amin'ny peste aty satria miditra anaty trano ny voalavo sy ny tariny ka ino no diovinay amin'ireo rano be ireo. Dia tena mijaly mihitsy fa dia tsy hita ny atao fa atao ahoana ary fa dia efa eto ny tegna mipetraka dia tena fijaliana be mihitsy ny miaina aminazy. Misy rano dia efa hoe eretanay foana fa tamin'ity zany Tsy nampoizinay mihitsy hoe octobre quarantine hisy rano. Fanirianay aminazy ity zany mba miantso ny tompon'andraikitra ao ambony ao zay mba hanadio an'io dalle be io fa dia io ny zavatra iainanay eto. Ka ho aiza zay raha avy ny asara soa difotra ato zay ty. Mahatsiaro tena ho mijaly ny mponina mipetraka eto amin'ny manodidina an'ity toerana ity. Mbola fotoanan'ny main-tany, efa izao sahady ny zava-misy, indrindra fa rehefa mirotsaka ny orana, mety andombolombo, hihoa-papana mihitsy ny fahadoboana eto amin'ny secteur cinq Mahavoky Avaratra. Rano maloto avy amin'ny vallon Mitzinger ity efa miakatra ity hoy hatrany ny fanazavan'izy ireo. Mijaly be zany zay eto e, zao moa ka fanjakana miteny hoe peste magnadary anefa aminay aty magnano ohatran'izao le raha de tsy hay misy zany ny farananay aty zao am'zao zavatra mandalo aminay am'le rano be zao. Zay zany efa nagnambara tamin'ny fokontany e, teny tamin'ny fokontany tagny nampilaza ny zava-misy aminay aty amin'ny mombamomba ny rano io fa tsy haiko zany ifandraisan'ny fokontany andraikitra aminazy io. Ehe, de pakany agnaty tragnonay feky doko feno rano aminazy ty raha sara ny andro e. Izao teo mbola maintany ohatran'izao ny toerana misy anay ke raha raha sara zany tsy vao maika agnaty tragno le rano. Mila vonjy sy fandraisana andraikitra avy amin'ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany ireto mponina eto amin'ny secteur cinq Mahavoky Avaratra ireto fa hihoa-pampana ity zava-misy ity raha toa ka mitohitohy izao tantara izao.